Ny angety aloha zany dia fikambanana anankiray eto Madagasikara izay anisan'ny misahana contribuer amin'ny développement Madagasikara, indrindra moa zany izay atao hoe ao amin'ny lafin'ny droits humains ary amin'ny resaka fahasalamana. Ny vision napetraka moa zany dia ny malagasy manontolo zany dia mba misehatra ny droit fondamental rehetrarehetra, ny droit rehetrarehetra amin'ny maha-olombelona anazy, indrindra moa zany ny droit à la santé sy ny resaka ihany koa amin'ny resaka hoe citoyenneté, zany hoe ny malagasy iray manontolo zany dia mba misehatra n'izay zoany izay ary mandray anjara feno amin'ny maha-olom-pirenena azy. Toerana iasan'ny fikambanana Angedy amin'izao fotoana izao dia eo amin'ny faritra région anaky 7: ny Diana, Analamanga, Atsinanana, Tsimondrefana, Anosy, Boeny. Fa izahay zany mieritreritra mba hanitatra ny ireo région hafa zany izay ahitana ireo cible izay tena iandreketanay dia ny Haute-Matsiatra sy ny Vakinakaratra. Ny voalohany indrindra aloha zany ny fanovana tokony ho izy, dia voalohany indrindra raha tena hoe tokony hisy ny fanovana dia voalohany indrindra miainga aty amin'ny olona tsirairay, zany hoe miainga amin'ny individu. Dia izay zavatra koa nefa tsy totosa raha tsy eo ny fifanampiana, ny mpiatsehatra rehetrarehetra, anisan'izany ny OSC, ary eo ihany koa manana didy goavana ny fanjakana ao anatin'izay.